Hmm. Akory e! Madame Nourlou. Miandry chiffre kely tsika dia mipoatratroka dia manao arahaba dia miditra amin'ny resaka. Arahaba Mandresy Rakotondrasolo a! Madame Pascale, faly miarahaba tompoko. Bonsoir Zakir, c'est ravi. Miarahaba, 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 miandry chiffre kely fotsiny tsika dia lasa e. Aza matahotra. Aparitao, aparitao, aparitao. Ahoana Moussa, manao ahoana La Réunion? Ah, mialà ny zareo fa mialà ny zareo. Ahoana angaha zareo fa? Eny ary fa dia mipoatratroka tompoko a. Miondrika am-panajana eo anatrehan'izato voninahitra isika mianakavy, voninahitrareo mianakavy manatrika anah eto. Arahaba homba fifaliana sy firarian-tsoa ho antsika rehetra any amin'izay toerana rehetra misy antsika any na aty an-dafy ivelan'ny riaka na ao an-tanàna amin'izao harivariva Mangatsiatsiaka aty aminay izao fa inoako fa mafana aminareo. Mbala tsara madame Fatima. Akory antsika madame akory Ly Istas. Ah ino vaovao zalahy. Bon lasa tsika. Misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainam-pirenena. Tena hita mihitsy zany hoe ny lohatenintsika aloha de hoe fragile, friable. Ny fitondram-panjakana no tiana tenenina amizay hoe mbola fragile ary friable de fandehan'ny raharaha. Tsy afaka miteny mihitsy zany hoe mijoro tena milamina ny fanjakana sy ny fitondram-panjakana am'izao fotoana izao. Izay ny amisavisana ny ratsy hevian'ny soa ka samy mba meno sy maka izay tandrifiny avy azy amin'ny alalan'itony fampitandremana lavitra itony, amin'ny alalan'itony fanadihadiana antsoina hoe prospective itony, izany hoe milaza ny zavatra hitranga, de forte chance mety hitranga, fa ny zavatra teneniko indraindray rehefa miteny an'izany aho de hoy zaho hoe enga anie mba izaho no diso dia mba tsy mitranga le izy, tsy indray mandeha na indroa no niteny an'izany tao anatin'ity fandaharana ity. Zao an, mafy loatra ny namatoran'i Andry Rajoelina ny vahoaka malagasy. Bonjour, bonsoir cousine. Tena voaraiko reto le izy fa miala tsiny aho fa tsy voavaliko amin'ny tara amin'ny message an. Tokony hiantso aho de teo aho tokony hiantso teo tamin'ny maraina de resy torimaso za satria efa tamin'ny efatra maraina aho vao natory satria misy dossier tsy maintsy ni-préparer-ko ary tsy maintsy nalefa anikeo ihany de resy tory aho fa tena ialako tsiny fa tena voaraiko le izy. Tena merci beaucoup pour le petit le colis en question. Misaotra betsaka tompoko, misaotra, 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 misaotra. Mampamangy an'i cousine La Réunion koa fa ohatran'ny elaela tsy hitako a, tsy salama angaha? Bon, zay zany ny resaka fianakaviana zay aloha an. Vous savez, la famille, des fois, souvent vous manque et c'est pareil aussi pour moi. Malahelo aho nefa be asa be koa de ihany. De zao, mafy loatra le terina hitana asa nareo raha mahalala vao fa tery loatra le goulot d'étranglement na le étranglement na tsy goulot fa le étranglement nataon'ny Andry Rajoelina, ny sazy, ny gagazo, ny menace, ny représailles sy ny karazany natao tam'le Malagasy ka tena mifezaka izy, fezaka izy tamy zavatra nataony, ka rehefa vototra izay fatotry zay de lasa zavatra hafa indray no mitranga, tsy matahotra intsony ary lasa tsy henatra, tsy tahotra. Tsy hanonona anarana eto fa samby maka an'izay tandrifiny avy azy. Fa matoa miteny tompoko de kopy aho. Tsy hanonona anarana aho a. Mahafantatra aho fa misy olona tsy mifankahazo ary mi-créer problema olona maromaro fa vitsy raha amin'isa. Créer problema ao amy palais ao. Merci beaucoup. Mamay be zany. Créer problema ao amy palais ao ary tsy vita amy créer problema fa lasa mandoto ny image-n'le filoham-pirenena. Ny zavatra mihitsy aloha de tokony ho fantatry ny maro. Indrindra indrindra ianareo mpanao zavatra fopla ireny. Ny zavatra tsapako satria tsika hoa manao sondage tsy manao an'le fanontaniana hoe tianareo ve i Michael sa tsy tianareo? Za moa zany ataoko hoe Jackson ny prénom ny nom de code. Tsy manao an'izany tsika hoe tianareo ve Jackson sa tsy tia? Sondage classique zany, ça ne rime à rien, tsy mi-rapporte zany. Fa misy fika hafa fanaovana azy. Ny zavatra hita de zao ary majoritaire. Raha hitena hoe mihoatra ny 68%, tena mbola lazaiko anareo fa mbola kely zany. Fa tsy maintsy kajiana ihany koa manko le erreur amin'le isan'ny olona mi-participer. Indraindray io mahatratratra any amin'ny 400 personnes ny commentaire ao, indraindray io mahatratratra any amin'ny 800, sans compter ny j'aime sy ny mampime. De ny zavatra tsara tsapa de zao, mihoatra ny 68% aho. Raha ohatra hoe vao tonga vao haingana no 68% zany, tena azoko lazaina hoe score juste, tena juste zany fa tsy hoe exploit. Io 68% malagasy io de tena saro-piaro, tena saro-piaro amin'ingahy Michael Randrianirina mihitsy. Ary tena olona roa matetika miverimberina no mifeho momba azy. De matetika Andriamatoa Hajo Andrianainarivelo. Dia misy olon-kafa ihany koa. Reo zany, reo zany tena halam-bahoaka. Eto ny idiran'ny hoe saro-piaro amin'ilay filoham-pirenena ilay vahoaka dia izao. Izao no zavatra teneniny. Monsieur le président, mety hanimba ny image-nao anie io e! Mety hifototra aminao anie ireny zavatra ireny ny farany e! Monsieur le président, mila fahasahiana ianao an! Matetika, izay daholo ilay zavatra tenenina, nay tenenin'ireto olona mahatsapa fa misy na hoe hozy ilay tanora hoe mitombina sady azo raisina ilay filoham-pirenena. Fa etsy amin'ny ilany misy karazana sport national. Misy karazana sport national ao. Ary aza mba tratran'ilay hazakazaka ihany. Fa raha tratran'ilay hazakazaka ianao, dia vita ny aminao. Zao an, misarika ny saintsika ny tena napotika ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina ankoatran'ny hoe nanampy ara-stratejika tamin'ny fanaovana an'izany dia ny chiffre no tena nanapotika ny fitondran'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Ny chiffre tsy mitovy ny fizarana azy, ny chiffre sasany mihinana miafina, ny chiffre miteny hoe tia anah fa tsisy idiran'lah, takitaky zany no niteraka ady tamina olona mbola vao tanora eritreriny ka nitarika lavabe efa presque ho herintaona no nisy nahita hoe zao kay ny kitihana de vita ty. Tiako tenenina amintsika mianakavy dia izao hoe, aza mieritreritra mihitsy hoe lasa Andriamatoa Andry Rajoelina, io koa Andriamatoa Ravatomanga fa mbola ao Antam- ao Antanimora, ao Maurice an. Ny zavatra marina aloha sy ny zavatra hoe misy azo eritreretina, raha ny fisehon-javatra dia tsy mifankahazo intsony izy mirahalahy. Tombony ve izay ho an'ny fitondrana amin'izao fotoana izao sa tsia? Amiko manokana tombony izay. Iray izay. Kanefany, eo ilay hoe nefany, kanefany, raha ohatra taratara ka elaela ny fandehan'ny procédure amin'ny amerikana par rapport amin'ny triple sept, raha ohatra ka afaka na manana liberté ao anatin'ny afaka enim-bolana izany teneko izany fa tsy afaka mi-quitter ny territoire Andriamatoa Mamy Ravatomanga, tsy afaka mandray olona dia mety hanahirana izany amin'ny situation misy any Madagasikara amin'izay ora izay. Tsisy n'inona azon'ny fitondrana Maorisianina atao satria. Ny zavatra miseho avy any ambadika any no miainga dia aty Madagasikara ny sehatra ilalaovan'ireo olona ireo azy. Tsy mino aho hoe sauf moa zany mbola mijanona foana ary tena hoe tsy hanaiky retsy raha tsy miala ny zanty. Ingahy Mamy Ravatomanga, zay angaha zavatra hafa zay. Fa raha ny fahalalako kely fotsiny, ny procédure mauriciana dia zao, tsy voatery ny fananany iray manontolo après fitsarana no gelé ary ny gadra izay mety ho azony na ny sazy dia azony vidiana dia mijanona ao Maurice any izy. Izy koa azoko inoana fa tsy ao Maurice ihany no vola mipetraka, ny volany no mipetraka fa amin'ny toerana hafa koa. Mila collaboration mondiale zay ary mila hoe tena combat isan'andro isan'andro. Nefa ny raha zay no zavatra hoe mety hitranga amin'izy roalahy, Andriamatoa Andry Rajoelina n'inon'inona lazaintsika, mbola mitazona ny olona izy ary na dia efa hoe ny 80 isan-jaton'ireo ary, 90 isan-jaton'ireo efa lasa namadika palitao, namadika finanana, dia amin'ny 10% mbola misy mijanona aminy any ary mety mahavita zava-doza satria manana traikefa amin'ny resaka fanonganam-panjakana tahaka ny natao tamin'ny 2009. Ny tiako lazaina dia izao, ô ry zalahy, ô ry zavavy, Ajanony ny zavatra rehetra mety hampisy ady ao anatiny. Mety hampisy implosion zany dimezan'ny olona fotsiny. Ary amin'izay fotoana izay tena amin'ny ora tena hoe tsy ampoizinao tany avy any le hélicoptère mipetraka amin'ny tsy ampoizinao hoe atsy efa tonga dia efa miaraka amin'ny protection na sécurité maromaro io ary izy indray no ho te hafa-mivoaka amin'izay andro izay. Satria maro loatra le henonao zany hoe tena misy an'izao akamely atsy, akamely aroa. De enao zany maheno an'le olona hoe tena mba tsy itenenako anao zany hoe tena mba tsy lasa kosa zany e. De hoy zaho hoe aa, nendry ihany nanarina fa aleo aloha miteny mialoha hoe ok ry zalahy, ok ty. Créer-n'ny olona ny implosion dia andraikitra fampitifitra eo nareo mianakavy dia adino le fifankatiavana zay tena hoe fampireharehana tamin'ny vao nanomboka izao tantara izao. Ary ny tena hijaly dia zao, noho ny ataon'ny mpitondra midamadama, midawawa dia ny vahoaka no mety hijaly. Tsy hoe mety hijaly fa tena hijaly mihitsy. Ka miangavy re ry olona e. Tsy hanonona anarana aho an. Ajanony le fifandrafiana amin'ny alalan'izay mety intérêt quelconque any. Apetraho ny fifaninanana masina mba mety hahasoa ny firenena. Hahasoa ny. Tanindrazana. Mba ahavitana zavatra am'izay zava- izay manokana zao tena tsy afenina, miketrika zay hoe inona no tena azo anampiana an'io tanindrazana io amy fomba maika. Ah oui, efa miainga zany an, efa mindalam-pandinihana an'izany zahay an, de hita eo tsy ho ela de ho hitanareo sy ho henonareo hoe zao no nataon'ingahy Fleury Rakotomalala sy ny ekipany amin'ny zavatra anankiray. Ary tiako marihana ihany hoe tsy afaky ny hiteny tsotra ohatran'izay aho satria mbola karazana avertissement zay. Tsy afaky ny hiteny tsotra ohatran'izay aho an, raha ohatra hoe midre pro an'izatsy na pro an'izaroa. Tsy afaka. Ka atsipiko izay feo izay hoe ô ry zalahy mbola tsy tsy tena hoe mivoaka ny ala anie tsika ity ka créer-ny ity adiady rehetrarehetra ity, ity fialonana, ity karazana vengeance déguisée ity. Nefa ny tena marina haka ny fananan'ny olona ny tena tanjona, aleo re re olona mba tsy hisian'ny olana, aleo hidaboka any zany. Le zava-dehibe Izay moa izany efa nandray ny reconnaissance internationale. Tsara ihany fantatrareo fa betsaka ny lalana efa vita na ny taty a Frantsa, ireny nalefa tany Madagasikara ireny ny vazaha, na tany amin'ny Union Européenne, ary eny fa na dia mitohy any amin'ny OIF, amin'ny tany miteny frantsay amintsika miteny izao, satria rehefa tany Ramatoa Christine Razanamahasoa dia voaray amin'ny fomba mahatrehitre sy mahavelom-bolo. Ka ny ka izay nihaona taminy na ny sekretera jeneraly ny OIF ara dia voatery tsy maintsy niteny hoe accompagner-nay nareo amin'ny zavatra ataonareo rehetra. Tsy nanome sanction izy ary tsy ni-exprimer sanction. Pour vous dire hoe misy ny asa mandeha, misy ny zavatra azo raisina na au niveau an'ny filoham-pirenena koa ary. Fa saingy tsy afa-manoatra izy amin'ity inona izy teo? Sorongitin'ny atsy, sorongitin'ny aroa. Mampalahelo ihany le olona fa tokony hifandinika, hieritreritra isika mianakavy hoe inona no tokony atao fa raha zao no mitohy de noho itsika presque hoe isika satria za ampidiriko ao anatin'ny tenany tena-draharaha ny tenako, tsy mampaninona zany fa na dia tsy ao anatin'izany ary za dia tokony hifandefitra, hifampiresaka, ka hifampiteny hoe raha sanatria tokoa ry marina tokoa ity, marina indray ny tenin'i Rafleur, Raflera hoe Ravoatavo hoe azafady, raha tsy mifankahazo nareo, avy aminareo ny niaingan'ny fahapotehan'ny fitondrana. Oui. Zay mahatonga anahy sady hamarana an'ity fandaharana ity. Teneniko amintsika mianakavy hoe za tsy miteny hoe mifankatiava araky ny nanaovan'Andriamatoa Andry Rajoelina azy fa au moins mifanajà, mifampiheno amin'ny zavatra izay atao ary tojoina amin'ny asa. Isan'andro apetraka eo anatrehan'Andriamanitra ihany koa ny zavatra ataontsika. Veloma finaritra tompoko. Mandra-peo. Tena reraka aloha androany fa tena ialako tsiny e. Reraka ry zareo tato amin'ny youtube a. Inona hozy nareo ato? N'inona tenenin'ingahy Fleury tsy akoho an'izay manam-panahy fa na fa ny souveraineté ny vahoaka malagasy zany ambaran'izany, eny toko, marina ny teninao Herihaja, mpanaraka rehetra, salama Fleury sy ny namany, salama Monsieur Herihaja, salama Président arahabaina ry zokinay. Contrat minier à négocier. Bon, misaotra betsaka tompoko dia tahin'Andriamanitra daholo ah. Veloma, somary reradreraka ny havanareo angamba fa aza omena tsiny.